Nanomkani volana aprily lasa teo dia tsikaritra fa miamahazovahana ny andiam-balala mpitsoponenana tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Tranga izay mety tsy ary tena anampitrotraka ny fiatraikan'ny ahitany sy ny tsy fanjarian-tsakafo any an-toerana. Antony indrindra anaovan'ny FAO Antsoavo amin'izao fotoana izao mba hisian'ny fiarahamientana eo amin'ny fanjakana sy ny mpiara-miombona antoka amin'ny ady atao amin'izany mba tsy ho tonga amin'ny krizy mbalala indray isika eto Madagasikara. Jemimara Daniela sy Mampra Samuely hatrany. Mba hafana miantoka ny lamina ara-tsakafo ny mponina sahirana indrindra fa ny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy noho ny mety ho forongatry ny andiam-balala izay efa hitantaratra ny fisiny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny nanomboka ny volana aprily lasa teo, dia misy ny antsoavo ataony eo anivon'ny FAO mba hisian'ny fiarahamientana eo amin'ny fanjakana sy ny mpiara-miombona antoka amin'ny ady atao amin'izany mba tsy ho tonga amin'ny krizy mbalala indray isika eto Madagasikara. Efa misy ny drafitra izay narafitry ny FAO entina hamaliana izany izay tokony hatomboka ny volana novembra 2020 izao hatramin'ny volana mey 2020 ny hetsika entina atao amin'izany ady amin'ny andiam-balala izany. Velaratany efa hatretsy hektara ny tokony horarana fanafody pestisida mba entina miady amin'ireo mety atodim-balala. Anakanana ihany koa ny fitombony ary anakanana ihany koa ny fisian'ny trano fonenany vaovao. Fitaovana manaraka ny fenitra ary tsy manimba tontolo iainana fa mamono ny valala ihany no ampiasaina hoy ny mpisolo tena maharitry ny FAO Charles Bolico raha nilaza ny kasika ity ady atao amin'ny valala ity izy tetsy amin'ny Carlton nanosy ny maraina teo. Mila fandraisana andraikitra aingana araka izany ary mba hialana mety ho vokadratsiny izany ao amin'ny resaka fanjarian-tsakafo indrindra fa ireo mponina efa marefo efa miaina ny vokadratsiny ahitany any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Vola mitentina 6,000 $ no ilaina entina hanatanterahana ny hetsika amin'ity hetsika ady amin'ny valala 2020 ity. Fantatra hatreto fa ny banky iraisam-pirenena no hamatsy ny vola saingy ny pitsopitsony amin'ny amoana ny volany tokony hafainganina mba ho ara-potoana ny hetsika atao ahafahana manakana ny fitombon'ny valala.